tombonao aminao hatrany ny fahasoavan'i Jesosy ry havako. Amen. Ry Tompo iray any an-danitra resy lahatra izay fa noho ny fitiavanao, noho ny fahasoavanao, noho ny indra fonao ny mahatoy izao anay. Misaotra indrindra Tompo amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Mbola ho toizantsika anio hatrany ry havako ireo antony mahatonga antsika ametraka ny fanantenana amin'Andriamanitra velona. Inona indray ary ny anio? Andeha ho jerentsika ny mahazava-dehibe ary ny fahalalana an'i Jesosy, ary indrindra ny mahazava-dehibe ny fifamatoran'izany amin'ny fitsanganany tena amin'ny maty. Satria izany koa no entintsika miaina sy mivelona miaraka aminy, hananantsika fiombonam-piainana tanteraka amin'i Jesosy Kristy ry havako. Paoly dia nanana fandriana miredareda ao amin'ny Filipianina 3:10, 10 sy ny 11. Andinga ry havana hovakiana amintsika izany amin'ny anaran'i Jesosy. Eny, mba ho fantatro izy sy ny herin'ny fitsanganany tamin'ny maty ary ny fiombonana ny fijaliany ka ampitoviana amin'ny endriky ny fahafatesany, raha mba misy ahatratrarako ny fitsanganana amin'ny maty. Amen. Amin'ny Paoly apôstôly dia tsy fahalalany ny saina fotsiny ihany ny azy ny tiany ho fantatra eto ny amin'i Jesosy Kristy, fa fiainana miaraka aminy, fiombonam-piainana miaraka aminy. Ny fivavahana kristianina tokoa mantsy dia tsy hoe fomba-pivavahana fotsiny no arahana amin'izany, fa tena fiainana isan'andro mihitsy. Ireto misy antony 4 tiany Paoly ho fantatra sy hiainana ary amin'ny fiombonam-piainana amin'i Jesosy Kristy. Voalohany, ny herin'ny fitsanganany tena amin'ny maty, satria tsy mifarana ao am-pasana akory ny fiainam-pino, fa tonga dia mitohy amin'ny fiainana aorian'ny fahafatesana. Koa eo am-piandrasana ny fitsanganany tena ny maty ary dia tiany Paoly tena ho velona mandrakariva koa miaraka amin'i Jesosy ny finoany sy fanantenany ny fiainana aorian'ny fahafatesana, dia fitsanganany tena ny maty izany. Faharoa, mba hatsapa ihany koa izy ny fijalian'i Jesosy Kristy, mba ahaizany miaina raha tojo ny mafy sy ny sarotra izy amin'izao fiainana izao. Fahatelo, maniry i Paoly mba ho tahaka an'i Kristy koa ka ampitoviana amin'ny fahafatesan'i Jesosy ny ho fahafatesana. Ka izy mbola velona izao dia inona ho ianao? Maty ny amin'ny ota izy, maty amin'ny maha-olombelona ara-nofo, fa velona kosa ao amin'ny Kristy. Fahefatra, mba te ho anisan'ny hanana anjara amin'ny fitsanganany tena amin'ny maty i Paoly, ary iriny koa izany ho an'ireo mpino marobe manara-dia an'i Jesosy, nanolotra ny fiainany iray manontolo ho an'i Jesosy. Satria raha ny marina dia maty amin'ny ota sy ny fiainan'izao tontolo izao koa ny mpino rehetra, fa velona ao amin'i Kristy araka nefa nambara teo. Ireo ry havana no tiany ianarana, ireo no tiany hiainana miombona amin'i Jesosy Kristy, satria zava-dehibe aminy koa, araka ny 1:12 teo, ny mba hanana lanja eo aminy izany fitsanganany tena amin'ny maty izany, ka ho anisan'izany izy ry havako. Manosika antsika ary hanantena an'Andriamanitra dia tsy inona akory fa izay ianarana tsara, mba te ho tonga amin'izany hoe fiombonam-piainana amin'i Jesosy Kristy izany, ary mba te handova koa ny fitsanganany tena amin'ny maty. Amen. Vavaka ary sika. Ry Tompo iray any an-danitra, fanahinao masina no afaka mampianatra anay an'ireo rehetra ireo, koa fiaino fanahinao masina izay hiasa ao anatinay, ahaizanay miombom-piainana amin'i Jesosy Kristy, ary fandrianay hatrany ny mba handova koa ny fitsanganany tena amin'ny maty miaraka aminao ao amin'ny fanjakanao, ry Jesosy Kristy Tomponay eo. Amen. Ho aminareo ry havako ny fiadanan'i Jesosy. Amen.